Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro rano sy arazy zanabolana ho an'ny androany dia mbola mahazo vahana hatrany ny tsoky ny varatra izay alefaka moa izay ho an'ny andron'ny rapitso ary mandritry ny 3 andro ho avy. Vinavinaina hiverina ho maina amin'ny ankapobeny ny toetry ny andro saika manerana ny nosy. Raha ny maripana kosa indray dia hisy fiakaran'ny miandalana ny maripana ambony ho an'ny afovoantany sy ny ilany atsinanan'ny nosy iny manomboka ny izay rapitso izay. Raha ny mety toetry ny andro an'ny rapitso maraina ary dia norana malefaka miatoato faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, andrahona vitsy ny atitany atsinanana sy avaratra atsinanan'ny nosy iny. Mety hisy ny orana tandrifindrahona vitsy manodidina ny atitan'ny Melaky sy ny distrikan'ny Miandrivazo ho an'izay rapitso maraina izay, raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisy. Ny tolakandro kosa indray dia saika ho maina tanteraka ny andro, andrahona vitsy hatrany ny ilany avaratra atsinanana sy atsinanan'ny nosy. Mety hisy hatrany ny orana tandrifindrahona vitsy amin'ny atitan'ny Melaky sy ny distrikan'ny Miandrivazo ho an'ny takariva ny rapitso, raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisy. Ny maripana ho an'ny rapitso manodidina ny 25 ka hatramin'ny 28 ny afovoantany, 27 ka hatramin'ny 28 ny ilany atsinanana, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 37 degré moa ny maripana ambony ho an'ny Maevatanàna. Ny andron'ny alarobia kosa indray dia hisy ny zavona na ny zavon-tany maraina ho an'ny afovoantany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny. Hibaliaka kosa moa ny masoandro any amin'ny faritra andrefana sy atsimo andrefana. Andrahona na andrahona vitsy any ilany atsinanana atsimo atsinanana, raha toa ka hisy ny orana malefaka ny faritry Sava sy Ambatosoa ary Analanjirofo ny alina. Ny maripana ho an'ny andron'ny alarobia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 ny afovoantany, 27 ka hatramin'ny 28 ny ilany atsinanana, raha toa ka 28 ka hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 35 degré kosa ny maripana ambony ho an'ny ilany avaratry ny nosy. Ny andron'ny alakamisy kosa indray dia nisy ny zavona na ny zavon-tany maraina ho an'ny afovoantany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny. Ny ilany atsinanana sy avaratra atsinanana, torak'izay koa ny ilany andrefana. Mety hisy moa ny orana tandrifindrahona vitsy manodidina ny Taolagnaro ny tolakandro ny alakamisy izay. Ny maripana vao vinavina manodidina ny 28 ka hatramin'ny 29 ny afovoantany, 28 ka hatramin'ny 29 ihany koa ny ilany atsinanana, raha toa ka 27 ka hatramin'ny 32 ny ilany andrefana. Manodidina ny 36 hatrany ny maripana ambony ho an'ny Maevatanàna. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoanana ho an'ny rapitso indray. Veloma tompoko.